Manodidina tany morondava ny filoham-panjakana rivo Rakotovao, nijery ny vahaolana, andaminana ny disadisa any an-toerana. Namoaka sata mamaritra ny fitsipi-pitondrantena ny kandida, mialoha, mandritra ary aorian'ny fifidianana ny CFM. Tokony anao sonihan'io charte de bonne conduite io ny kandida enina amin'ny telopolo. Mila trano fonenana mahery ny eninetsy ny eto andrenivohitra mba hamaliana ny filana amin'izao fotoana izao. Ary ny farany, nodimandry teo amin'ny fahaefatra amin'ny sivifolo taonany ilay mpanakanto frantsay malaza Charles Aznavour. Ary aho ary ny antsipirimbaovao.